Salut salut daholo tenisany. Ie. Mbola tsy dia fanaoko matetika eo amin'ny pejiko no manaraka ny resaka actualité, ny milaza ny zavatra rehetrarehetra eo amin'ny ny zavatra malaza anaty Facebook. Anisan'ny malaza indray moa le hoe Meza. Za zany tsy hoe hanamarina anazy na handiso anazy, non. Anazy manokana iny. Nahita le vidéo sa tsy nahita? Nahita. Ie. Fa ny hevitrako dia hoe fa maninona tsika mi-partage zavatra ratsy. Ny zavatra ratsy foana matetika no ankalazaina. Fa aleo angamba zavatra tsara no ankalazaina. Be dia be ny zavatra tsara, fa rehefa zavatra tsara dia tsy vakintsika loha zany. Fa rehefa zavatra ratsy zay dia efa ho avy daholo ny rehetrarehetra. Be dia be anie manahaka e, manahaka an'le izy, lasa mazava ho azy. Ohatra za zao le vidéo an'i Sani tao amin'ny Palais des Sports. Mba nivalany le ry tsy nety le izy, za tsy manamarina na manadiso an'le olona fa rehefa ohatran'izay raka le izy dia aleo a. Voalohany ihany aloha za zao de tsy menatra aloha, de ohatran'ny hoe za olona ray amiko daholo n'iza n'iza, na ny mpankahala anah na ny mpiaraka aminah, anankiray tsika, tokantranoko zany, raisiko hoe tokantrano le izy, anah zavatra ao anatin'ny tokantranoko, Gasikara le jerenao. Rariny be tsika raha hoe tonga any an-dafy, tonga any firenena hafa, de kianin'ny olona vao mahita gasy de na gasy de efa pute ny anaran'izany, hoe mahita bandy ananina de ny jombilo no malaza any ananina kely, de ny mpangalatra vono olona zany zavatra hita, nefa ny be da be zavatra tsara ny eto Madagasikara e, fa zavatra mameno ny mur atsika mameno atsika de ny zavatra ratsy foana be da be. Mipartage zavatra ratsy, fa tadidinareo fa io zavatra partagenareo iny ka tahafin'olona e, alefanareo le vidéo any amin'olona any, be da be ny olona manahaka an'iny, fa sao de mieritreritra miteraka filana ho an'olona le izy, fa moditsika manaratsiratsy eo nefa tsika mankafafiny any am'le zavatra, moditsika ohatrohatran'izao nefa nitady de lasa célèbre, zavatra ratsy indray no malaza. Aleo ny zavatra tsara no alaza rangaha. Firenena efa fantatsika ty efa io e, raha malala io, fa aleo ny toe-tsaina mba ovaina zavatra tsara, de samy mahereza fa mitaraiky eto tsika raha zao ny zavatra misy a. Maro ny vehivavy gn'ampela tsy de mahazo loatry ny zavatra noresahiko. Ho azavaiko eto zany le izy. Alohan'ny hidirako amin'ny fanazava zay zany de tiako hampalalahantsika raha par rapport amin'ny vehivavy ampela sy lehilahy, dia nareo vehivavy no manakasina kokoa noho zahay lehilahy. Manakasina anareo satria voalohany raha tsy nisy anareo vehivavy tsy nisy zahay lehilahy iaby io, satria nareo ro niboahanay lehilahy iaby io, zay mampanakasiny anareo vehivavy raha par rapport amin'ny zahay lehilahy. Raha miteny an'igny resaky igny za hoe nareo ampela tokony mba hi-protéger anazy, mba tokony mba niray hina nareo hanome tsiny an'ilay olo nizara an'ilay vidéo. Zay ny zavatsy niteneniko. Midika anie, tsy midika nefa zay a hoe arovy izy amin'ny zavatra tsy nety nataony, satria maro ny resaky mandeha hoe izy no tsy manaja tena ve de zay no hiaro anazy, izy no efa ohatran'izao ve de zay nanao an'izao. Tsy agny am'le zavatra tsy nety nataony mihitsy ny any no mahatonga anah miteny, fa am'ilay anarana mahavehivavy anareo manan-kasina zay a ro nampiteny anakay hoe tokony mba niray hina nareo vehivavy a ny protéger an'le olo, fa tsy any amin'ny hadalana na amin'ny zavatra nataony tsy nety no andeha hitsara nareo vehivavy samy vehivavy anazy. Anome ohatra za, ohatra ameko anareo de zao, mateti-pitsanga izy ty a amin'ny faritra Menabe iny na amin'ny faritra iny faritra atsimo iny, raha sendra misy vehivavy adala, vehivavy adala eny an-dalana eny na eny an-tsena eny izy a nanary lamba niboridana, de tsy maintsy misy foana vehivavy manam-panahy manam-pahendrena maka ny lamba eny an-koditra na ny lamba hohaniny na ino, mandeha mampitafy an'le vehivavy malaky. Noho ny inona? Nefa fa hay zany hoe olo adala io a. Noho ny inona zay? Noho ny hegnatry. Hitambarana mahave samy mahavehivavy noho ny fananan-kasina nareo vehivavy zay zavatra zay, satria igny raha mahavehivavy anareo hitambaranareo hitovizanareo ro miboaka am public ao, tsy hegnatra ho anazy raiky avao indrindrindrindra izy fa olo adala rahateo, fa hegnatra ho an'ny vehivavy ray manontolo igny. Ka ho an'ny vehivavy manam-pahendrena zany a, an'ny vehivavy manam-panahy de mihazakazaka mampitafy lamba an'iny olona iny. Ohatran'izany raha ohatra hoe sendra misy olona vehivavy miady na eny an-dalana hono dia tafaboridana tampoka tataka ny lamba, misy vehivavy manam-panahy manam-pahendrena mandeha mampitafy lamba haingana an'iny vehivavy iny satria itambara noho ny hasina itambarana samy maha vehivavy. Azonareo angamba le zavatra zay vao azonareo angamba le zavatra tsy tiako tenenina. Fa zaho tsy miteny velively hoe arovinareo izy amin'ny zavatra tsy nety nataony na hoe na tsy agny mihitsy le izy. Fa amin'ilay hasina amin'ny maha samy vehivavy dia tokony zay ro nampiasanareo firaisankina mba ni-proteger-na anazy satria ekeko samy manana ny anazy e, samy manana ny fivaviany, miala tsiny amin'ny fitenenana fa lay anarana itambarana, lay hasina maha vehivavy anareo ny zavatra tiako tenenina eto. Ka na nety ny zavatra nataony na tsy nety ny zavatra nataony dia izay tokony hasiny maha vehivavy anareo zay no tokony narovanareo. Fa tsy ianareo indray no andeha handatsalatsa anazy sy andeha hihomehy anazy. Fa io moa samy manana ny éducation-ny koa ny olo tsy amena tsiny. Samy manana ny fomba nitezana anazy, samy manana ny fahalalana, samy manana ny savoir vivre, samy manana ny intelligence-ny. Fa raha olo vehivavy manam-pahendrena, manam-panahy, voataiza ara-dalàna amin'ny resaky savoir vivre dia ataoko angamba tsy hihomehy sy tsy handatra anazy amin'ireny zavatra ireny. Zay angamba ny zavatra tiako tenenina fa anjarantsika iaby zany ro mandray izay tokony tandrify anazy fa averiko foana za tsy miteny hoe arovy izy amin'ny zavatra nataony na nety na tsy nety, tsy agny fa lay hasina maha vehivavy satria ianareo vehivavy averiko foana manan-kasina kokoa noho zahay lehilahy satria nareo ro niboahan'ny olombelo iaby niboahanay lehilahy iaby nareo ampela eo zay indray fa samia tsika mieritreritra samia mandefa saina lavitra hoe diso ve zany zavatra lazaiko zany sa manakory. Aoka mba tsy hanaparitaka ny video intsony izay efa nahita sy izay efa manana lizy fa tsy tompon'ny tenany izy tamin'iny ary tsy conscient izy tamin'iny, ohatran'ny drogué izy tamin'iny, izany hoe nasian'olona zavatra ny verany na hoe tsindromin'olona zavatra izy dia nalain'olona video fanalam-baraka tsotsotra izao, maro be olona any andafy tratra ohatran'ireny, tsy par consentement mihitsy iny, tsy safidy no lasa tratra ohatran'iny, tsy hoe napetrany eo ny camera dia teo izy, tsy izay mihitsy iny. Fa nisy zavatra nataon'ilay olona dia nalain'olona vidéo izy izay tsy fantany koa ny zavatra niseho dia namparitan'ilay olona tany fotsiny izay natao hanimbana azy. Drogué iny na hoe tsy mamo mihitsy iny, ohatran'ny drogué ohatran'ny tsy mahatsiaro tena mihitsy ilay izy, ohatran'ny hoe forcing, karazana ohatran'ny viol zany mihitsy ilay izy. Dia aoka zalahy mba tsy haparitaka ilay izy fa tsy mety mihitsy, tsy sitrapony iny dia zao izy laza simba noho. Samy mahafantatra ihany tsika rehetra amin'izany toetrana namana zany, soit zany namana tsy namana rehetra moa zany, soit izy zany manam-pozina, soit izy manao an'ireny, surtout zany namana lehilahy miaraka amin'ny vehivavy zay mahavita zavatra tsy ampoizina mihitsy, dia iny zao zavatra niseho iny zavatra tsy ampoizina mihitsy iny, moins zany mba hoe tsy empoisonné moa zany fa ireny zao zavatra fa ho ratsy koa zany ireny ka mampitandrina antsika rehetra zany mba tsy ho tratrana eny daholo, mety zavatra kely anaty verre fotsiny ary dia mampa. Tsy conscient anao na zavatra kely fotsiny maro be ny antony fa tandremo tsara zareo a, tandremo.